Zany ve? Odry, toa taitra ity ianao. Heveriko fa manany ihany anah ange ianao e. Fa lasa aiza izy aloha? Lasa nantsoin'ny dokotera any vetivety. Andraso fa hojereko kely any. Andraso, mijanona. Za koa ange tsy hijanona ela fa vetivety fotsiny aho e. Zany? Ka avy any an-tsena aho io dia mba namangy vetivety fotsiny. Humm, dia handeha ve izany Neny? Ie, zay fa mazotoa ianao. Eny ary. Secret zany fa regleo any rangaha ny aminy de faranana amizay ty afera ty e! Sady zay maika hanao zavatra hafa. Fa ianao koa ve aloha mahay teny gasy sa tsy mahay e? Efa hoe tsisy! Zay zany! Sady zay koa tsy te higadragadra fahatany. Le ry mantsy ohatran'ny tsy hipetra-potsiny an! An? Ianao koa ne tsy mety mitsotra an'le tena hitadiavanareo azy e! Aa, tsisy idiranao zany. Efa fantatray ka! Fa mba manontany fotsiny an! Fa taiza nefa no natratraranareo anazy e? Tsy nila nisamborina akory fa nanantona anay fotsiny. Raha vao naheno teo an-tanàna fotsiny hoe misy mitady izy. Hum, aiza koa e! Fa ho mafimafy ihany aloha ny hahazo anareo raha izao situation izao a! Aa, za aza ampiresahana an'izany ka! Hafatra fotsiny ny anay iny fa rehefa hiziriziry amin'ny hevitrao moa ianao dia tsy maninona. Ka zavatra tsy tapako irery izany fa mila dinihana any an-trano. Rehefa maka an'ilay vola ianao dia mba ampidiro ao ny facture anay. Shh! Ndana mandeha any. Ahoana e? Tsy ça va angaha nareo zany? Zao hitanao miasa saina zao dokotera. Na zany ara aza dia miasa saina loatra ry se. Miezaka manatanjahan-tsaina. Tsy maintsy atrehina ny zava-misy eto na inona na inona. Mety misy antony hafa mihitsy maha ela ny fahasitranana io. Zany ve? Satria raha ratra tsotra fotsiny an, tokony efa ela be izy no nivoaka tamin'ny hopitaly. Nagnanakory nagnakory Nandeha nagnaia Fitiavako anao ty tsavony fa nao tiako Na maromaro volagno Hitety ka hampisaraka Ndre ino raha handalo za vognono Amy fiarahagna aminao Na ho mora na mafy Na mangidy na mamy Za tsy ale Za tsy ale Kôfa ankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Fampisarahagna avy amin'olo Zegny bebe fa lany daty Kôfa ankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Tsisy tohiny e, tsisy tohiny e. Atsika koa mifampatoky. Dia mety hoe inona izany? Miankina amin'izay valin'ny analyse moa izany ko. Fa aminareo ve afaka mandray fanapahan-kevitra raha misy décision raisinay? Ny amin'inona io? Izany hoe ahoana moa izany ny fomba ilazako azy e? Efa vita. Mbola misy adiny roa ony. Iry zareo koa somary sahirankirana. Aleo ary aloha handeha raha izany e. Zay? Misaotra dokotera. Eny dokotera. Tena loza ange ry Lela ny nahazo anao teo e. An? Nisy ramatoa izay tonga teo neveriko fa fianakavian'i Tika. Hay kay mamanareo. Hay tonga teo mama? Fa tsy nitsotra izy. Za efa tafiteniteny foana. Tsy azoko. Mieritreritra izy angamba hoe sipako Tika. Amin'ilay za le mikarakara anazy eto. Dia zay no nazavaiko taminazy. Hay ve e. Asa zao izay mety ho fandraisany azy. Tsy hitako izay maharatsy an'izany. Fa ahoana izao e? Aza be fanontaniana lesy e. Ao aloha vaza fa sao dia sahirana eo lesy. Fa mihevitry ny haninona? Miandry baiko aloha. Fa iza no haniraka anareo e? Secret d'état zany. Eny e. Efa fantatro koa na tsy tena ary ianao. Fa nareo aloha dia ajabako ireo olona ireo dia efa miteny aho zay. Manaonao foana. Tsy fantatrareo marina hoe iza za. Fantaro tsara ialahy, boto mivadika. Hay! Za no tena nivery taminareo tany. Botry, règlement de compte ny azy. Moramora angaha zany mamono olona? Tsy manadihady akory tonga dia misambotra fotsiny. Zaran'lah raha tsy tonga dia nalefany. Inona moa ny antony tsy nitoriana anah raha ohatra ka manana ny marina izy? Dia ahoana izany? Tena tsy hitako ry Tsiory a! Vaky mihitsy ny lohako. Izy anie mety tsy hitory e! Fa mety hoe juste mampitahotra anao fotsiny. Tena tsy haiko izay any anatin'ny sainy any. Misy erreur lery ihany aloha e. Zay le nahatonga anakahy tonga dia nanitsy anazy tamin'iny. Eny e, fa na izany na tsy izany tena tsy afa-be lahy. Ianao le nikasi-tanana sy nandratra anazy aloha zay no tena problème. Efa vonona ny hanohitra ny fahadisoako rehetra aho. Tsy mampaninona izany. Zay aloha tsara e. Fahatsapan-tena no zava-dehibe. Fa hitanao ny fomba hihaonako amin'i Tika any amin'ny hopitaly izao mbola tena manahirana be. Fa ahoana? Fa lazain'ny tolotra hoe fa miandrana any fotsiny hono ny fianakavian-dry zareo. Fianakaviany ahoana? Fa izay mampatahotra anà. Raha mankany aho vao mainka haromotra an-dry zareo. Dia efa tonga namangy anazy tany ny fianakaviany? Ka iza ary nandray an-tanana ny fikarakarana anazy eo? Tsy ny havany? Raha nijanona teto ialahy efa nigadra ohatr'izay. Zao ialahy tratra. Tsy atahorako an'izany angaha matoa aho niverina eto a. Manana ny rariny sy ny hitsiny aho ary manana porofo mazava tsara hanamarina an'izany. Aza madika ambo lesy a. Za koa nefa manana ny rariny a. Afaka anaporofoko an'izany. Ze ifanarahanareo any angamba tsisy idiranay koa. Mbola tsy tara lisany. Dia efa miteny aho zay fa mivadika amin'ny lisany io. Raha tsy hitany intsony izay haniliana azy. Mangina rangahy lava zay aza mba rahonana a. Miteny fotsiny aho zay fa tsy raha mipoaka io afera io. Dia efa mampitandrina fa any amin'ny lisany mitohy kay vavan'ny basy. Mangina rangahy la! Tenenay alina farany io. Mbola tsy tara ho alisany. Dia efa miteny aho zay. Ohatran'ny mbola tsy ary nisy resaka an'izany mihitsy aloha. Fa ahoana? Ka eto ary tsisy mahalala fianakavian'i Tika zany mihitsy. Zany no nahatonga ny tolotra nijanona any aminazy any. Nefa tolotra tena manizingizina an'izany tamiko mihitsy. Mandainga izany izy. Izay indray aloha tsy haiko. Izay vao azoko ny ao an-tsain'ilay adala iny. Manao izay tsy handehanako any fotsiny izy izany. Fa maninona ary lery manao an'izany? Za anefa efa vonona ny hifona sy handadilady. Misy zavatra koboniny indray ao. Raha tsy hoe efa sitrana angaha dia te hiverina amin'ny hadalan-zareo taloha indray zareo. Mbola tsy mahatsiaro tena mihitsy aloha izy hatramin'izao. Izay no tena marina. Maninona rangaha za raha mba entinao ho any aho? Tsy possible mihitsy izany. Fa maninona? Efa nafana ny tolotra koa ianao? Hitanao Sarah a! Marina fa izay sy tolotra hoe mpinamana be. Fa anao aza mieritreritra izany mihitsy hoe miray tsikombakomba izay sy tolotra. Na izao resaka antsika izao ary raha hain'i tolotra izao mety hampisy conflit be aminareo. Fa tena marina izany e! Ka inona moa tokony hanafenako an'izany aminao? Aza matahotra ianao fa fantatro ny ataoko. Hay. Fa na izany tena tsy mandry mihitsy ny saiko raha tsy mahita an'ity cas aloha. Dia mieritrereta tsara izany aloha ka. Sao dia lasa problème hafa eo indray. Hum. Bonsoir. F'inona koa ity mahatezitezitra anareo? Ndry mihitsy no manaonao foana, tsy mieritreritra. Ka fetsy be le Mario-ko. Dia aiza izy izany izao? Nga le namany niteny? Mety miray tsikombakomba amin'ilay vola tadiavin-dry izy izany. Tsy fahasahiany maka aty mihitsy no tena mahagaga anah. Ndry mihitsy no adala. Naman-dry ihany no mamadika an-dry. Tena hivadika ary anefa dia haninona e? Ka zany vola tadiavin-dry izany no andrasany. Ahoana moa ny ahalalan-dry hoe efa mihaona ry zareo? Hitan-dry izany e! Afaka mampiseho sary izy na porofo ahafantarana hoe izao ny zavatra nolazainy. Ka afaka antsoina ange zareo e! Izao fotsiny lazaiko an-dry a! Raha manana an'izany eritreritra izany Mario, efa ela no nataony chantage tsika. Ka tsy hainareo izay fahasahiranany tamiko, mety problème resa-bola no niverenany taty. Ndry hoa aza be dohika. Aa leo be aho ka! Fa ahoana hanome nareo sa tsy hanome? Asa! Efa tenenina foana ndry hoe rehefa misy zavatra ataon-dry dia miteny aloha. Fa tsy za foana no manarina ny hagegen-dry isan'andro izao. Fa ahoana marina aloha iny naman-dry iny e? Maninona? Ohatran'ny tsy normal. Ireny ve ky ny lazain-dry hoe olon-kendry? Ohatray. Raha tsisy an'iny aho raha tsy hay intsony izay nahazo an'ity ka. Tsy haiko aloha izay fomba firesany tamin-dry. Fa ohatran'ny zavatra hafa mihitsy ny tanjony. Fa inona ny resahanareo? Tsy niloa-bava akory aza fa izy nilaza tsy nanontaniana teo. Olona maty kambo. Andray. Tsy mahagaga raha ohatran'ireny ny naman'i Tika. Fa mba mitandrema ihany. Efa fantatsika izao ny olana mianjady amin zareo. Dia mbola manome tsiny olona efa mikorontan-tsaina koa? Hay izany no mba nolazainy e! Fa tsy hitako izay fahadisoany. Zavatra hafa mihitsy ny ao an-tsaina. Fa misy dikany io fanambatambazany an-dry io. Manambitamby anà ahoana koa moa izy? Izany vola notolotoloriny an-dry tsy amin'ny antony izany? Fa tsisy antony ahoana e? Vola hikarakarana sy hitsaboana an'ity daholo anie ireny e! Avereno any fotsiny ny azy izay hanaovany azy any. Ary fa maninona koa moa ndry no manaiky ho tambatambaziny hijanona hiaraka aminy e? Izy anefa milaza hoe be namana. Mama a! Noho ny finamananay sy Tika an, mbola mampitotototo sy manahirana anah ohatran'izao, fa tsisy idiran'ny tolotra mihitsy. Dia izay nanararaotan'ny olona an-dry. Hum. Fa Mamy io izany dia mieritreritra mihitsy hoe manadala anah tolotra? Na amin'ny fomba fiteniny na amin'ny fihetsiny. Diso hevitra be Mama raha izany. Fandraisany anah ohatry ny anabaviny. Enao aza dia diso saro-piaro be ohatran'io. Za anefa mba olon-dehibe ihany e. Hum, tsy fanditra an-dry aho, anjaran-dry ny mieritreritra. Dia izay ataonareo any izany ko. Zany no mba toe-tsain-dry e! Aiza izany naman-dry izany? Afaka antsointsika ange izy raha ilaina e! Fa omano fotsiny aloha ilay vola. Za aza adalain-dry amin'izany a! Mi-demerde ndry. Shh! Adaboka any io izany ko! Za koa ve hiasa saina? Zany no mba toe-tsain-dry e! Ka nareo tsy azoko mihitsy ko. Tsy haiko hoe maninona raha ajanona any olona efa hita hoe tsy hiverina intsony. Inona? F'inona izany? Lita! Io indray ilay tsy mahalala fomba a! Azafady madama fa ohatran'ny naheno zavatra nidoboka aho dia namonjy naka aty. Shh! Mahita tenenina foana tsy. Tena marina izany e! Fa tsy avy aty ve izany? Tsisy ninininona izany teo. Ary sao dia mba ianao kosa ara no efa taitaitra amin'ny toaka avy any? Aa, tsy mamo aho, efa normal tsara aho zao. Tch, samy foana. Dia iza zany le olona ohatran'ny tazako avy lavitra teo? Lazainao fa misy matotoa izany ato? Zay mihitsy aho manahirana miara-miaina amin'ny olona mamo lava ohatrinareo itony. Tsy vao izao anie zany nahare zavatra hafahafa ohatran'izany e! Dia inona izany no tianao atao? Aleo rangahy endrasana ato fa ohatran'ny hoe tsy mino ahy mihitsy nareo a! E! Miambina tanàna ny asanao fa tsy miambina anay. Hoe mandroso e! Petraho aloha fa inona ity mampalasa saina be anareo ity e? Dia ahoana izany? Inona mampiasa saina anao? Ka tena tsy nampoiziko mihitsy ilay zava-misy. Tena marina e! Ka tokony tsy hikorontan-tsaina amin'izany ianao fa décision izao no tokony raisintsika. Dokotera, ilay izy ange tena fanampiana tsotra fotsiny no nataoko. Nefa tena lasa za indray ve rangahy no tena victime ao anatin'ilay izy? Azoko mihitsy ny tianao hatongavana. Aleo aloha izany any fa rehefa sitrana soamatsara eo izy dia aleo izy ihany milaza ny mety rain-janany. Fa tena sûr ve nefa ianao hoe bevoka tokoa izy? Io résultat d'analyse io no milaza an'izany. Io izany nampisy complication ny fitsaboana anazy hatramin'izay. Maninona raha antsoina aty ilay namanao ireny dia miara-midinika eto tsika e? Aa aa tena aoka mihitsy aloha. Aleo tsy ampahafantarina anazy izany. Fa nga tsy mpinamana indray nareo? Mbola tezitra amiko foana angaha maman? Fa inona ny ndry e? Le problème mila vahana teo ko. Tsy efa mazava amin-dry ny teniko? Dia mbola inona indray? Ka raha tsy hita ihany izay marina dia hiresaka amin'izay bandy izay aho. Iza indray izany? Fa firy ny naman-dry ity? Izay no tena atokisako ka. Sady raha tsisy ary ny sampona dia izay ihany mety ho lasa vinanton'i maman. Mirediredy. Sérieux izany e? Ohatry ny hoe vao androany ndry vao niaina tao anatin'ity tokantrano ity dia tsy mahalala ny discipline. Haiko tsara mihitsy izany. Fa mba mila misafidy kosa isika rehefa tonga ny fotoana fa tsy hatramin'ny fitiavako avy ve rangahy lasa victime. Mbola tsy zava-dehibe izany izao. Dia roviana izany vao mba hanana liberté? Tsy haiko. Na za koa ary anie te mba ohatran-dry e! Fa tsy afa-manapa-kevitra. Andray ry maman. Tsisy resaka sentiment zany ry Miarivola. Sao dia adinondry ary ny zavatra mitranga tamin'ilay olona niaraka tamin-dry taloha? Shh! Anjarako koa mieritreritra an'izany. Sady manomboka izao izany dia samia mamaha ny problème-ny. Zao ary. Raha vao resa-bola dia regleko daholo. Fa tsy maintsy ataon-dry tonga eto Mario a! Humm. Passer hay. Eo anao mandeha? Efa niantso ve? Hatramin'izao ah. Aiza? Fa inona aloha ny cause-n'la tany e? Tena efa pression tsy pression no nataoko tany fa za ary gaga e. Fa nanaiky fotsiny ve aloha izy sa tsia? Misy paozipaozin'olona mandainga ve ny fahitan'i Lana amin'izao? Efa reny noteneniko ireny hoe mbola hifandinika hono zareo. Hay. Fa na zany na tsy zany mila mailo ihany tsika amin'ny tsam. Fa ahoana? Tena misy antony ity matoa io zoky io maha samy menace e. Ngala ny rahonany. Hum, tahaky ny inona? Lazainy fa manana porofo hiarovany tena hono izy amin'izany resaka afera izany. Afera inona? Mopera! Hay, azafady, nga mbola manao zavatra ianao? Aa, tsy manina ka, afaka mandroso ianao. Hay. Aa, saika haka ny lisitr'ilay fianakaviana sahirana eto amin'ny paroasy aho. Hay! Atao saisie mantsy ilay izy miaraka amin'ilay fanampiana hozaraintsika amin'izay tsy taraiky. Ohatry e! Azafady président a! Aiza koa moa nanaovako azy teo? Sao dia mbola manao zavatra aloha ianao mopera? Aa ka! Misy olana kely izay dia zay no tena mbola mampiasa saina ahy. An! Mikasika ny fiangonana? Aa. Raha misy olona moa diso aminao, manam-pahoviana ny hitazonanao alahelo aminy? Le tamin'le nahafatesan'ny bain'ry Miarivola e! Ny ahy ny ahiako sao dia aty amintsika mitsam indray io zavatra io no hifatratra. Tsy vahantsika mihitsy aloha ny prizy dia hita eo izay fikany. Farafaharatsiny raha raikitra ny sakoroka fa dia ambalahantsika ny vola. Raha tsy efa nahodin'la. Maninona? Ny ahy zany tsy tiako mihitsy le manao fika masiso e! Aleo tonga dia andeha la vierge daholo. Mbola manao an'izany ihany no fahitan'i Lana ve? Ka zay mihitsy mantsy. Aleo tonga dia andeha carte sur table daholo ny zavatra rehetra e! Amin'izay tsika mitsam tsisy mifanome tsiny. F'inona ary ity mahazo anareo tampotampoka ity? Ohatry ny hoe izao ve lesy vao miara-miasa le? Misy mihoatra noho ny fifamelana ve mopera? Ka inona manakana antsika tsy ho tonga amin'izany? Mety mavesa-danja loatra ao aminy ny valifaty amin'ny maha olombelona. Nefa milaza aminao aho fa tsy mahavaha olana izany fa vao mainka mitondra fikorontanana sy faharavam-panahy izany. Marina aloha izany e! Tsisy fahasoavana mihoatra noho ny fandraisana ny sitrapon'Andriamanitra. Tena mazava be nge izany mopera e! Ka inona no antony mahatonga antsika hitsoka azy indraindray? Mety tsy fahatokisan-tena angamba? Izany ve? Nefa fantatsika tsara fa eo aminy no ahazahoana mamaha ny olana rehetra rehetra rehetra. Raha tsy hoe tsika mihitsy no mbola tsy miorina amin'ny finoana. Ie, tena eo entina resen-dahatra mafonja mihitsy izy hampitodika azy indray amin'Andriamanitra. Ary ahoana aloha ilay liste teo e? Hay tokoa moa, lasa aloha e. Ty ary e. Ie, dia misaotra betsaka Ah, dia ianao no tena isaorana. Ie, mandra-pihaona a. Ie, eny ary, ndao ary. Dia ahoana izany? Tsy haiko fa afaka hanampy anay elah. Amin'ilay hoe hanatitra an'ilay vola io, dia ahoana raha ohatra ka hoe misy fandrika? Ka za mihitsy no mampiasa ny saiko. Anao foana nefa niteny hoe namanao ireo. Eny e! Namako zareo fa tsy azo antoka. Taitaitra fotsiny ireny fa tsy mahafantatra izay tokony hataony akory. Anao kosa no tsy mitandrina amin'izany. Ka tsy manan-tsafidy intsony aho. Zao zao tsy misy afa-tsy ry zareo foana afaka mifandray aminao. Dia mama koa nefa tsy hanaiky fa tsy maintsy hanery. Tena risque be zany. Ohatran'ny hanahirana ihany. Dia ahoana izany ny hanaovana an'io vola io? Zavatra tsy azoko anie hoe maninona izy nilefa anareo? Dia mpiray ity nefa izy indray mipody mitaky vola aminareo. Izy no namono an'i Dada. Dia izany ve tokony mbola hifampiraharahana? Maninona zareo tonga dia hoe iantsoina gendarme? Sady tsy efa za mihitsy koa ve tokony natao hatramin'izay? Ka tsy ampy nitazomana anazy ny porofo, moa izy koa lasa nitsoaka. Misy zavatra tsy mitombina mihitsy ao. Fa ahoana? Sao dia misy manaraotra anareo ambadika an'izay? Dia iza anefa? Ohatra hoe olona mahay mahay ny problème eo ankoatra anareo. Hum, tsy haiko izany. Sa hoe misy olona miara-miasa aminazy? Tena mikorontana be mihitsy ny lohako. Ka zao zao no lasany io vola io a, nefa izy tsy hita. Ngamba dia tsy haiko intsony. Tena mila dinihina tsara zay. Aza ariana lesy a. S'il te plaît. Salama tompoko, avy aty amin'ny société Tombontsoa ihany. Ie, saika hi-confirmer an'ilay réservation anay fotsiny aho azafady. Ie, rahariva ilay izy. Amin'ny anaran'i Madame Vero ihany ka le DG anay ato. Ok ary e, merci beaucoup. Bonjour Monsieur Rafidy. Nandrasako ho vita mihitsy ny appel anao. Hum, nanao confirmation an'ilay dîner d'affaires. Après midi moa iny? Mhm. Saika adinoko marina. Zia fa mbola tsy raikitra ilay fotoanako aman'olona. Fa inona moa ny problème? Ka efa ela niandrasako ny fihaonana amin'ireo partenaires ireo. Fa angaha moa. Maninona? Amin'ny anaran'i Madame Verture ne ilay réservation ato e. An? Tsisy anaranao ato an. Dia ve mivazivazy e? Anao koa izany manapa-kevitra rery izany? I Miora izao mety mahalala ny antony fa za koa mantsy tsy teto fa mbola congé. Tsy mety izany. Aiza izy? Miora ve? Mbola tsy tonga. Fa misy clan clan mihitsy izany ato amin'ity orinasa ity? Zava-dehibe ho an'ny orinasa io ary mila ny présence-ko. Dia ahoana? Za kosa aloha tsy sahy hilaza an'izany amin'i madama e. Aiza Tsiory? Mbola tsy tonga. Tena zavatra efa nomanina mihitsy izao. Chut. Fa mamanareo kosa akia izany dia tena mandray an-tendrony loatra ka! Zany akia efa nanazava taminazy e! Tolotra hoa tsy manana intention hikoty anazy zany. Eny e! Fomban-dray aman-dreny akia izany e! Sady ndry vavy tokana. Dia ahoana akia izany ny fomba hamerenako an'ilay vola amin'ny tolotra? Na izy aza ve tsy ho hafahafa be e! Tsy haiko aloha e! Manahirana. Tahak'izay akia za tsy niteny an'le problème antika tamin'i mama a. Ka na ndry mivoaka sy miditry ny trano io ary ve dia tsy ho hitany e? Ka zao zao lasa za ndray mahazo tsiny ko. Fa nga izy izany mandray an-dry ho namana? Tolotra hoa tsy manana eritreritra andeha hikaoty anazy zany. Hay, izay aloha dia efa zavatra tsara. Dia ahoana akia izany? Inona ny ataoko? Za nefa tsy te hiresaka aminazy tsony. Humm, izao ary, aza mbola amena anazy aloha ilay vola. Raha izay no olana. Ka tsy vao may loza raha fantany e! Aa! Dia resahan-dry moramora fotsiny aloha izy avy eo. Hay, mety marina izany. Satria izay roa koa anefa nifanaraka e! Fa inona ilay nifanarahanareo? Aiza ihany ity ny ankizin'lah fa ny tanako izany efa tapitra mangidy a! Za aloha zao manara-kefa fotsiny fa ze style an'lah io. Zavatra nifampiarahana anie ity fa tsy décision-ko irery e. Ka eny hoa. Aleo dia andrasantsika eo ze vokany. Ny ahy zao efa zavatra hafa mihitsy ny ato an-tsaiko. Zavatra hafa inona? Raha ialahy no misafidy. Manangana cinq étoiles be sa manao patron an'omby no mety? Mirediredy. Ka tsy maintsy ho tanteraka izany e! Ary ity namana ity tsy mba mieritreritra ny ho aviny mihitsy e! Vola mbola tsy eo am-pelatanana? Ny vision tsy maintsy mipetraka dada a! Vao nanomboka ity afera ity a, dia efa tany ny ankajo. Tany. Tany. Zao ary ty mbola tsy hita ze vokany ko tany e, tany. Kay Tandry, izy an, somary nandainga kely izay noho ny tahotrany. Izy izany nilaza tamin'i mama tamin'ny voalohany e, hoe fianakavian'i Tika izy, satria tsy te hisaringotra amin'ny zavatra tsisy idirany. Dia teo amin'izay no nahatonga an'i mama nieritreritra anay roa. Loza koa akia izany. Ny hanazava an'izany amin'i mama izao no tena problème satria lazainy fa miaro an'i Tolotra indray izaho. Inona anefa no maharatsy an'izany na dia ataoko ary hoe misy aza ilay izy e? Tsy azoko. Tsy ferana fa mety manana sentiment amin-dry koa Tolotra. Hay e, ndry koa akia e! Za akia aza ampidirina amin'izany an! Mba resaka akia ny anah fa ny lehilahy koa ange ka lehilahy ihany e! Humm fa ny anah aloha ny ataoko an, izay tsy haharava ny fifandraisanay roa fotsiny. Izay no tandrovako, dia izay. Eny akia fa aleo akia aloha za handeha ka. Tara be za, za mbola handeha hiasa. Aza mbola mandeha izany akia an. Za efa miantso an-dry fotsiny aho dia na an-dry miantso anah rehefa misy problème. Zay? Zay? Ok arako. Zay? Fa aleo akia aloha za handeha ka. Zay aloha fa tara akia za. Hey, mijanona aloha akia fa ny resaka raha mbola Tena tsy tara be ary kia. Zay fa be ndry, antsoy ndry fotsiny aho rehefa ohatra hoe mila anah ndry, zay? Ok ary. Antsoy aloha ireo misy lalàna izay misy an'ireo. Allô? Allô? Fa aiza ndry e? Miantso ve? Mangina lehilahy. Ka misy anareo aho raha tsy fantatrako. Fa efa vonona ve aloha le zavatra? Omeo anah aloha Mario. Izy nga aty e? Fa le vola ve omena anareo sa omena anazy e? Efa le niresahako tamin-dry iny fa hafatra fotsiny ny anay. Dia inona no tsy asahiany miresaka amiko direct? Asaivo maka aty izy maka an'ilay vola. Ka izy tsy matoky anao ko. Kay aiza ary ilay toerana dia ho eto any izay. Fa iza no miaraka aminao? Sao dia hivadika? Hivadika ahoana koa e? Ty aferanao ty mantsy ohatry ny hamandrika anay izany e. Fa nareo sérieux sa tsy sérieux? Ohatry ny handany ny fotoanako fotsiny. Andraso aloha. Dia ahoana aloha ty izany? Misy olona miaraka aminy hono. Omeo anah. Allô? Dia ahoana? Zao ry Miarivola a! Mbola tsy nisy ratsy nifanaovana. Ary tsika samy eto an-tanàna ihany ka hein. Sao dia ity raharaha ity no ahitana rà mandriaka eto? Fa inona izany ilay tena problème nareo? Nareo ange no tsy mazavazava e! Hum. Izany olona miaraka aminao izany mihitsy no tianay ho fantarina. Namako izany, tsisy atahorana. Sady efa miteny aho fa affaire par-ci io. Ah, ok ary e. Aleo aloha fa hifampiresaka aminy izay dia miverina miantso anao eo rehefa avy eo. Dia ahoana? Lany nga ny crédit an? Zany hono lesy ah! Miandry kely fotsiny zany tsika. Takizay tsy nitenenina hoe misy namana anie. Zao zao reo lasa tady hemotra. Ka za kosa aloha tsy hamono tena rery ihany e! Tsy ahoa e! Maraina ny andro vao miditra ny trano ny patron. Fa tsy efa fantatrao nga hoe taiza aho? Dia manao ahoana hono ny mararintsika? Fa misy mahasoa anao nga any? Mba tiako ho fantatra ko. Sa mba ianaranao fitapitahana? Fianakaviana e, polisy e, tsy hay tsony hoe iza koa no tanisainao amiko eo. Fa ianao hoa tsy ho tafiditra an'izany n'inon'inona ho ataonao. Hey! Dia mitovy ihany izany tsika ko. Ny amin'inona? Samy matahotra. Ze mahazo anah an, tadidio tsara fa mahazo anao koa. Ze hanomanana ny ho avinao eritreretina. Fa mieritreritry ny haninona hono zato izy? Hanao divorce? Tsisy misara maina izany eo. Hum. Tsisy dikany amintsika ny manao an'izany eny rehefa ho atao ah. Tsisy dikany izany. Dia ataoviko. Ho hitanao tsara izany fikambanan'ny mpiaro ny zon'ny vehivavy hijoro hatramin'ny farany izany. Hay! Dia zakao ary ny vokan'izay zava-misy eo e! Ohatry. Za koa efa nandinika ny tokony ataoko. Taloha be, taloha aza ny matahotra anao izany. Amin'izao. Non. Eny ary. Aiza zao ilay olona izy? Angaha tsy eto fotoan'ny fanaovanareo? Andraso aloha. Ty ary mi-sonner libre fotsiny. Mba tsy matotra koa reo zany? Na za koa ara gaga. Misy zavatra tsy mazava mihitsy ao. Mandreraka mihitsy. Dia ahoana? Izay aho izany vao ho faty. Fa maninona? Ka za indray izao no lazain'ireny fa mampime eo. Hazavao amin'ireo fotsiny araka ny zava-misy izao. Hum. Shh. Tsy nieritreretiko hanahirana be ohatr'izao koa ity afera ity. Izao aho izao lasa midi-kizo. Dia ahoana izany mety suite-n'izao? Raha tsy milamina ilay problème mamanareo? Tena manimba zavatra be dia be eo amin'ny fiainanay mihitsy ny fanakorontanana ataon'io bandy io. Mila mitandrina fotsiny izany nareo. Raha vita an'izany moa ka haninona? Hum. Sady andao aloha handeha ka. Ohatran'ny tsy azo antoka ity toerana ity. Tsy haiko koa izay ataon'ireny olona ireny. Fa tsika aloha fa niala nenina foana. Sady sao dia tokony handeha asa amin'izay za. Andray lesy. Za ange tsy te hisaraka amin'lahy e. Ka zany eo fa tara be. Ka tsy hitako izay atao. Andeha mody zao no mety. Surtout anao mitondra vola be. Dia aterinao ahy zany e. Zany ve? Jumeaux e! Ndao ary. Fa tsy jusqu'à any aminareo any kosa. Maromaro volagno Hitetika hampisaraka Ndre hino raha handalo za vogno Am fiarahagna aminao Na ho mora na mafy Na mangidy na mamy Za tsy ale Za tsy ale Ko fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Fampisarahagna avy amin'olo Zegny bebe fa lany daty Ko fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Tsisy tohiny e, tsisy tohiny e Ko fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Fampisarahagna avy amin'olo Zegny bebe fa lany daty Ko fankaratsiagna ataon'olo Atao karaha afera maty Tsisy tohiny e, tsisy tohiny e.